Berabatsika rehetra manaraka ny ty vaovao makasika ny metotetry ny andro itya indray ary ao anatin'izay vaovao zay ny vaovao misongadina moenantsika moa zany dia ao amin'ny lakan-dranony Mozambika hatrany araka ny hitantsika amin'ny ty sary azo avy amin'ny zanabolana zao maraina zao itya dia atoato zany manodidina atoato no misy an'ny foibean'ny Fredy zany hoe any amin'ny 7 kilometatra andrefana somary avaratra andrefan'ny Toliara zany no misy an'izay ivony izay ny vaovao manaraka dia tamin'izao maraina zao ihany dia mafeno ny fepetra marivo-doza aloha itya Fredy ity zany hoe dikan'izay dia hoe nirivotra miaraka aminy 520 kilometatra isan'ora ary mitafiotra dia hatratratra amin'ny 90 kilometatra isan'ora. Raha ny tombatombanantsika ndray zany atao anatin'ny 2 andro manaraka dia mikizaka mianandrefana hatrany aloha manatina ny morotsiraka manatina tsikelikely ny morotsiraka atsimo andrefana ny ivony itya rivo-doza ity zany tokony hitandrina arak'izany voalohany indrindra aloha mpampiasa ny ranomasina ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika manamorona morotsiraka andrefana rehetrarehetra iny sady araka ny hitantsika zao misy ny oram-baratra zay somary matevina ty anatin'ny ranomasina zany ty amin'ny manamorona ny morotsiraka andrefan'ny nosy manontolo mikorotana tanteraka ny any an-dranomasina tsy tokony ampiasaina izay ranomasina izay ao anatin'izay ihany koa fisorohana ny loza satria ato anatin'ny 2 andro manaraka ozy izitsika teo dia anatina tsikelikely ny morotsiraka atsimo andrefan'ny nosy itya rivo-doza ity dia nomena filazana miloko mavo arak'izany ny faritra Morombe tafiditra anatiny ihany koa ny distriktan'ny Toliara voalohany sy Betioky dia ao anatin'ny filazana loko maitso ndray zany hoe loza fanairana any amin'ny itya faritra Menabe zay somary atao avarabaratra kely zany tafiditra anatin'izay ihany koa ny distriktan'ny Beroroa dia Ankazoabo Sakara Benenitra ary Ampani zay makasika ny filazana loza ho an'ny tetro ny andro kosa dia mahazovahana hatrany ny tsioka avy aty avaratra andrefana zany hoe ny mousson ozy isika vokatry ny fisian'ity rivo-doza ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ity raha toka betsaka zany ny rotsakorana amin'ny ilany andrefan'ny nosy manontolo iny zany somary betsaka ny rotsakorana dia aty amin'ny tapany avaratra kosa maimaina izy araka ny hitantsika ny maraina fa azovahana ny oram-baratra amin'ny akapobeany ny tolakandro zay ny vaovao avy aty amin'ny sampana famantarana ny mety ho tetry ny andro aro akaiky hatrany ary zay vaovao zay amin'ny manaraka indray veloma tompoko.